Dia mbola ankafaliana indray no iarahabana anao sy anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny latsinainy, ny talata ary ny alarobia. Raha ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika aloha, vokatry ny hafanana dia mbola ny tsio-drivotra mafana ihany izay tsy maro toerana izy amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Raha ny rahampitso maraina ary dia tahantsika fa aty amin'ny morontsiraka atsinanana aloha no tena ahitana an'izay orana tandrifindrahona izay manomboka aty amin'iny tapany avaratr'i Sofia, amin'iny morontsiraky ny Analanjirofo sy aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha iny, torak'izany ihany koa ny atsinanana, Vadivavy Fitovinany ary ny atsimo atsinanana. Somary mandrahona ny ilany atsinanan'ny afovoantany manontolo iny izay mety arahana tandrifindrahona ihany any amin'ny faritra sasany izay avoavo, aty andrefana kosa dia saika Ho maina tanteraka. Raha ny tolakandro an'izay rahampitso izay any indray ary dia saika ahitana an'izay orana tandrifin-drahona mety hanankotroka izay manerana ny nosy ankoatra ny faritra vitsivitsy amin'iny manodidididina ny morontsiraka ny Vohemar sy amin'iny Antsiranana iny, torak'izany koa amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy manontolo iny. Mety ho arahana havandra izany aty amin'ny tapany atsimo andrefan'ny faritra atsimo atsinanana. Mikasika ny vinan'ny maripana kosa raha ho an'ny rahampitso dia manodidididina ny 12 ka hatramin'ny 15, 16 eo eo ny ambany indrindra aty ampovoantany ary 25 ka hatramin'ny 26 ny ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana moa dia 18 ka hatramin'ny 27 izay maripana izay, raha toa ka 20 ka hatramin'ny 34 amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Ny mafana indrindra dia any amin'iny faritry Menabe mahazo ny Morondava iny. Raha ny fizotran'izay ho an'ny talata kosa indray dia mbola hisitraka orana mety harakotraka izy ho an'ny tolakandro amin'iny ny atitany amin'ny faritra Sofia, ny aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra Sava, mahazo ny tapany atsimon'ny Analanjirofo, ny faritra Alaotra Mangoro, torak'izany ihany koa aty amin'iny ilany andrefan'ny Vakinakaratra sy Tomatsiatra iny, dia amin'iny ilany atsinanan'ny faritra atsimo andrefana iny. Ny faritra Mandrahona kosa izay mety arahana tandrifindrahona ihany ny alina dia ny ilany Sanan'Analamanga, ny Vatovavy Fitovinany ary aty amin'iny atitanin'ny Amoron'i Mania sy aty amin'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra iny. Ho maina tanteraka kosa ny andrefana manontolo. Raha ny maripana ho an'ny talata dia manodididina ny 13 ka hatramin'ny 27 ny afovoantany, 17 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana ary 21 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny toetry ny andron'ny alarobia kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana amin'ny ilany atsinanan'ny nosy manontolo iny, ho tandrifin-drahona izany ka endrika tandrifin-drahona ho an'ny Tany atsimo andrefana, ny ilany atsinanan'ny afovoantany rehetrarehetra iny, mahazo ny tapany avaratr'i Sofia, torak'izany ihany koa amin'ny Bongolava sy ilany andrefan'ny Betsiboka iny. Ny any amin'ny faritra sisa kosa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny alarobia dia manodidididina ny 13 ka hatramin'ny 26 hatrany aty afovoantany, 19 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, 21 ka hatramin'ny 34 ny Morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra moa izany dia voatazona hatrany any amin'iny faritra Menabe iny. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.